Mampitandrina fa na iza na iza ambadika io satria izay efa manomboka mitady amin'izao. Na fikambanan'iza na fikambanan'inona ambadika io, potehiko. Fa maninona tsy za no vonoina raha izaho no tsy tiana? Vonoy aho fa tsy zanak'i Malagasy ny vonoina. Vonoy aho raha lehilahy. Ambarako eto izay. Io Sambiahy io zany, io mana relation tamin'ny chef Dieudonné io. Le chef Dieudonné miasa aiza? Miasa manompo izy amizao amin'ny toera atao Atoivamena io. Chef inona izy io? Chef amin'inona? Chef gendarme io. Gendarme? Eh. De rehefa avy eo amizay zany Sambiahy io niresaka eny amiko hoe Misy gendarme zay hoy izy namako hoy izy chef donné zay hoy izy mitady varira fa manana patron hay akory enao ataoko anazy amizay tena marina zany rangahy hoy izy tsy io izy numéro ny hoy izy mba sary antsoa nasoinay ndray ny chef donné amizay satria chef ihany sambiahy io zany nampitambatsy anay roa zany de nasoiko de niresaky tsara zany chef donné zao hoy izy mahita patron hoy izy fa gn'enta hoy izy ny problème fa patron hoy tsy problemako otrino aho ny prix 400 hoy izy. Dia izaho moa Io ma- 400 io zany ohatrinona le 400? 400 io zany deux milliards zay. Deux milliards? Deux milliards. Zay zany tokony azy. Tra soa fa mahazahatany an'i Betroka anakahy io ataoko anazy, zaho mananama ambanivohitra. Dia niresaka moa zaho amin'ity bandy manana Retiazy ity. Retiazy io mipetraka ao Betroka? Retiazy io zany ambanivohitry ny Betroka io. Izy zany miasoaso fa hoe fandala izy hoy izy handeha Betroka io miaso teo. Dia niresaka amin'i Retiazy amin'izay aho. Misy izay zokibe hoy izy. Andraso fa hitadiavana ahy nareo. Tena marina. Tena marina io ataoko azy amin'izay. Dia lasa amin'izay Retiazy namono. Izany hoe ianao izany ninday ilay hafatran'ilay zandarma niteny tamin'i Retiazy ohatran'ny hoe mitady varira. Mitady varira. Dia avy eo amin'izay i Retiazy nitady élément amin'izay Retiazy. Dia nandalo tamin'ahy amin'izay niantso ahy amin'izay. Hoe akory izay zokibe patron fa Ihay ny mahita ny asan'ny chef donné amizay ah. Alefaso izy fa ny eta fotsiny izy problème asika hoy izy. Dia nataon'ireo amizay le mission. Taiza zany nangalan-dry zareo an'io zaza io? Andriry firesafandreo anazy fa toereo sy haiko. Andriry ihany hoy izy. Gendarme. Tsy avy zay ty tena naman'ny chef de fa par téléphone avao ty ahazoako azy. Ia moa tena raha le gendarme? Donné. Donné? Donné zay Eh, tena. de ino zany ty raha rehafinareo par par téléphone? Tourneko tamy Donné raho zany Abekily moa raho. Ah. Ty vato tena asako. Fezerana mikasa ty vato. Ty Nisy fotoagna raho nanao mena-bato. Izy zany zaho raiky managny lalagna ambony amizay amy raha tadiaviko zay. Nisy fotoagna amizay raho tamy desambra igny nisy madamako capitaine de police zay Solofenitra zay ty agnarany naritevagna amy polisy reo. Inspecteur de police? Ia zay? Miasa e? Rasolonantenana Solofenitra ty agnarany. Miasa e? Miasa Antananarivo reky voasa. Inspecteur de police io? Eh. Hazavao amizay an. De dofotry reo tamin'io satria nisolokiva ireo reo very vola. Nisolokiva le polisy? Eh, nanao managna vazaha zay reky nandeha ta Betroky de very vola amizay reo teo. Lava be tantara fa hazavao io amizay ty ty ifandraisan'ny tantara areo miaraka amle le gendarme io amle amle affaire navarira teo. Gendarme io amizay na ty tarehy tsy hitako, tsy fantako fa agnarany zany ro haiko sady numéro téléphone ro amako. Ah oui. De i fiavy ro nahazoko numéro hoe mifankalala ireo fa mpiara-miasa. Hazavao le fomba fifandraisanareo le mahakasiky le varira misy iny de misy iny de misy iny. Tena tena tsy niaraky tamin'io agny zany raho zany fa zaho nijano tany Abinda avao rô. Marina ve zay? Eh, hazavao, hazavao ny tena iny. Teny efa miteny aminao hoe hazavao ny marina ny fifandraisanareo amin'ny chef donné mikasiky le resaky varira. Chef donné ianao tsy mandà fa magneky fa hoe hainao izy. Da avy eo koa anao mbo milaza koa hoe tsy mahafantatsa ny chef donné. Zany ve da ho marina? Nefa chef donné gny ny fankafantarana ny nahafantarako anareo roy dia enao baka amin'ny alalan'ny chef donné satria enao iraky ny chef donné. Anao nangala anay ta Betroka tagny. Ninday anay nandefa anay ambay ta jusque nandesan'ny chef donné anay ta Tafaamata indesiny agny amin'ny esany agny. Eto koa anao milaza fa hoe tsy mahay ny chef donné. Efa tsisy mahafaky antsika io fa defa maro ny teneno. Valio teny hoe ino ny fifandraisanareo amin'ny chef d'oré mikasika iny varira hoy izy. Chef d'oré niantso anah hoe fiavy efa mifankazatsy zahay le marigny va hoe fiavy zao. De tsy haiko arô fa raiky miresaka azy fa masoko mbo tsy nahita zay antegna zao fa raiky maty tsy te reha nihaogna amako ta Betroka teo. Le Zay Tantarao azaka eo ny vahiny. De nangalaky fiavy ta Betroka zahay Ah. fa fiavy ro nivatagna am ndaty fata managnova Le zao. fifandraisanareo le mahakasika an'le varira hoe manao akory ino zany ty anjara asa ohatra anaty raha iny hazavao etoa raha zay io e. Ty anjara asako amy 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 domaine ry raha intervention. Fanao intervention avao hoe. Intervention am resaky ino? Amy fifandraisa iareo. Amy fifandraisa am resaky ino afera ino? Amy afera varira zay. Fanao intervention? Irakiraka e? Irakiraka avao. Fa ndra ndra ty masoko tsy raho matahotsy hoe nao raho dofotsy zay raha zay reraky ty fiaignako le nanao tao fahatany amizay moa satria Entiko. ty vady aman-janako tsy Tapaka velona. izy. Tapaka izy. Mbola manana fotoana tsika mbola ahafahana mandray antso Le iray mila na jerena mahery eo. marina fa hum. Ndao ary. Taty Madagasikara tamin'ny tsy haiko folofolo taona lasa teo ny tehirin'ny Revsoa le hoe Turquie moa izany le voaresaka tamin'ireny fotoana hoe eh ahoana fa Turquie mantsy le isany hoe ahoana nareo fa omena vola fa mankany aminareo reto olona de teto Madagasikara efa nisy fotoana le olona ohatran'ny hoe iza ary reto olona ohatra mandehandeha eran'ny tanàna tsy fantatra hoe izy aloha tsy gasy. Eny tompoko. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Allo? Eny Eny ary. ary. Ya, tafaverina kely aty Atsimondrano. Alefaso Randria a. Ya. Momba an'ilay resaka enquête parlementaire aloha no teneniko. Ilay resaka Jirama no anokafako azy nanaovan-dry zareo enquête parlementaire. Io koa ilay tokony ho aleo rangaha mba ilay député voafidy vaovao manao an'io enquête parlementaire io. Satria ohatran'ny sarotra ihany raha olona raisiko ohatra, tsy mampitovy azy aho fa ohatra Radako ve no andeha hanao enquête Ragidro? Tsy mety ilay izy. Satria jereo tsara an, resaka Jirama zao, marina mihitsy izany ao amin'ny site officiel ny Jirama entre 2005 à 2007, bénéficiaire ny Jirama amina milliards. Mba iarahantsika mahita izany. Dia manao enquête parlementaire le le député le lehiben'ny enquête parlementaire le avy any Ikalamavony an. Dia lazainy fa nanomboka tao dia efa nanomboka tsia tsisy vola tao amin'ny jirama fa maty antoka ny jirama. Dia ohatran'ny tsy tsy possible izany. Tsy possible izany satria ohatran'ny vengeance politique an'ilay député nigadra tamin'izany fotoana izany no andeha hitsaraina an'ilay olona nitondra tamin'izany fotoana izany. Ka tsy mety ilay izy raha ohatra ka ry député ireo aloha tsy savy tsy tsy singaniko hoe iza na iza fa tsy mety ve raha ohatra ka député lanim-bahoaka amin'izay fifidianana vaovao eo no manao an'io enquête Mbola parlementaire elaela io. izany a. Ka zay ve no tokony ho izy satria lasa tsy tsy lasa mihazakazaka ao ambany fandriana fotsiny ilay izy an, eo ihany ny lohany fotsiny midona fa ny tsy tsy zavatra mandeha ilay zavatra atao. Lasa vengeance politique ilay izy an, fitifiran'olona anankiray. Aty aoriana aloha izy, eo ihany anie ny député tamin'ny andron'Andriamatoa Andry Rajoelina ary nanohana azy tao tena dia eo ihany ve no andeha hamerina an'i Andriamatoa Andry Rajoelina hijery ny tsy nentina tamin'ny fitondran'Andriamatoa Andry Rajoelina ohatran'ny tsy mety ilay izy. Ohatra mahatsiaro an'ilay ilay karazana Tsindrim-paingitra miteraka resabe nataon'ilay filohan'ny andrim-panjakana tetsy Anosikely rehefa nametraka fanontaniana ilay namana mpanao gazety ny amin'ny resaka enquête parlementaire. Tonga hatrany an-tany ianao miverina mianatra aloha fa ohatran'ny tsy azonao ilay izy hoy izy. Resabe koa tamin'iny. Eny tompoko. Eny ary. Salama tompoko a. Manao ahoana e? Miverina kely aheno an'ilay tenin'i Monsieur Randria teo. Mahakasika ilay enquête parlementaire ilay lehibe an'ny mpanao fanadihadiana amin'ny député mihitsy e. Vaomiera. Hatramin'izay mantsy resaka Jirama, député an'Ambatondrazaka foana no nimenomenona an'io na tamin'ny andron'i Rajoelina arany. Dia mahagaga rehefa raikitra an'izay ny enquête parlementaire dia Pety Rakotoniaina ny lehibe mitarika an'ilay izy dia tena marina mihitsy hoe nanomboka tany amin'ny régime Ravalomanana indray ilay hitsikitsiny nefa tany ary bénéficiaire ny Jirama. Dia manomboka any izy miteny hoe tany no isan'ny faritr'antoka. Dia na izay ary mbo gaga ihany aho fa tsy tokony député an'Ambatondrazaka ve no mitarika an'io nefa lasa izy no Nisy mitarika anazy tena fifandaminana anatiny tao. non tsy hoe fitiavana ny député an'Ambatondrazaka fa izy nitera tonga dia izy foana niteny tao hatramin'izay nanisy an'ilay fihaonana tamin'ny Izy ity tamin'ny andron'i Ralitera sy ireo mpiara-miasa amin'ny Jirama ireo ary dia izy no nasana nieritreritra hoe io ramatoa manao solomaso io ataoko atao gros plan fa tsy Tadidiko za iny. fa io no tena manao izay mety rehetra ao amin'ny Jirama eo raha mahatadidy daholo isika Tadidy. rehetra. Dia mankasitraka indrindra anareo nandray anay. Eny ary e, Bonne mahafinaritra e. journée fanindroany nareo. Lava e, tena mamerin-droa manano ny antitra e. Angaha tsy I ho ataony. Jirama. Ny, tsy misy firenena mandroso raha tsy voafehy ny famokarana angovo. Zay koa aloha ry Brito. Ny angovo an, ny lalana, ny fandriampahalemana, ny antoka amin'ny resaka fampiasam-bola. Zay aloha zany e, zay satria raha misy olona hitondra ny volany eto a, ka hoe eny ara fa de ho hita eo hay, tsy tsisy miditra aminao amin'izany. Tsara zaraina kely amintsika fotsiny satria mifanontany mantsy io, le izy ange tsy tsy maninona mihitsy ny hoe mitrosa e, raha mahavita asa zany a, hiteraka otrikarena ho an'le firenena rehefa avy eo. Fa le olana eto amintsika Trosaina, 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 le firenena mi, mi, misahirana, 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 ny vahoaka, mitombo ny miha-mahantra, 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 ny tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka, mitombo, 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 gaga le mpiara-miasa aminao, fa nareo reto ve ahoana e? Ie. Tsy nahagaga an! Zay no hamaranana ny androany indray aloha. Tohizantsika izy Mirary soa, rahampitso. hafa indray ny Dia resaka rahampitso. dia mankasitraka ny rehetra izay nanaraka ny fandaharana, nandray anjara mivantana, ny manetsa be mbola ho avy raha ohatra ka nisy tsy tafiditra Rahampitso nefa indray raha tsy naniry. tafiditra ianao e. Ee, dia mametraka mandra-pitafa. Isaorana i Nofy sy i Thierry tetsy amin'ny lafiny teknika mandra-pitafa Ranaivosoa.